L'actu du jour. Tsy hijanona ela za fa mano fanontaniana kely. Ozy izy nareo hoe misy idiran'le PRRM ve ny fangalaran-jaza? De anjaranareo ny mamaly ny teninareo ihany. Zao, à qui profite le crime? Afaka ataon-dry zareo excuse hijanonana eo amin'ny pouvoir le hoe mbola misy insécurité be dia be fa aleo zay aloha hianao ny hiaro ny vahoaka dia iza ihany izany à qui profite le crime dia iza indray izany ny afaka mijanona eo ela be. Tsy mikasa mihitsy ireo hiala eo amin'ny fitondrana. Raha nareo mieritreritra hoe amin'ny 2027 hisy élection, tsy hisy élection. Ny zareo dia mikasa ny hijanona dimy taona. Dia izany dimy taona izany mila sorona. Ny zareo mihitsy no niteny hoe mila sorona. Mila sorona ny fanjakana, mila sorona io. Dia iza no miaro ny toerany amin'izao? Za lazana moa kala tsy nahazo place ity fa iza no miaro ny tenany? Iza no matahotra ny hiala amin'ny place-ny amin'izao? Tsy io fitondrana io? Io fitondrana io matahotra ny hiala amin'ny place-ny. Dia mila sorona. Mila sorona. Dia io Eli Elako Tiosa io fantatrinareo tsara mihitsy hoe mpisikidina izy. Sady Kala Fanirisoa, mpisidin'i Kala Fanirisoa, mpisikidin'ilay Siteny, mpisikidin'ilay Dayakofalia dia mpisikidin'ilay PRRM. Mody mpivavaka mody mpiandry ny anareo fa miafina ambadika ny io fivavahana io ny zavatra ratsy ataony. Nareo no mbola jamba dia misy mbola miteny hoe be felonana, tsy y a pas de felonana. Jereo tsara aloha ny dia jereo tsara koa nareo merina, za ko tsy merina, iao sy merina, iao sy merina, za tsy merina fa jereo tsara malamaloha daholo ny maty ao, io Etiosia Elakovelo io a avy any Tulear, malamaloha daholo ny maty ao, malamaloha daholo, nareo raha hieritreritra hoe vous allez être chef avec celui là, tsy chef nareo miaraka amin'io fitondrana io. Ny zavatra tedaviny dia ohatry ny fataon'ny tonton H, c'est à dire hanadio ny paysage dia hanafoana ny merina. Ny sud est koa anatiny fa aza taitra nareo. Fa ny zavatra hitako fotsiny izao dia izay izay ny constat-ko. Raha ny sorona nataon-dry zareo dia malama volo sy varira. Ny olona alefan zareo any amponja rehetra rehetra dia malamaloha daholo a! Ndry colonel Patrick olona malamaloha, olona nanampy anle colonel Randrianirina nandritry ny firy taona iny? Nandritry ny firy taona iny rehefa nampidirinle Andry Rajoelina tany amponja? Nandritry ny firy taona? An? Nandritry ny taona maromaro a! Dia jereo tsara ampidirina any amponja, potehiny any amponja i colonel Patrick nefa izy ihany nanasitrana an'iny. Dia anjaranareo ny manontany tena. Ny zavatra tena mampiomehy anah dia hoe mbola misy manenjika ihany za hoe hoe rehefa tena te alefa eo masonareo eo daholo ny porofo rehetra rehetra mbola omeo porofo ihany. Tsy za no ho faty any an! Fa nareo ka! Nareo nefa atao sorona tsikelikely. Ny ao Antananarivo zany ao renivohitra feno. Any amin'ny any amin'ny sud est de Madagascar Mananjary iny an fianakaviana rehetra rehetra maty. Alain-dry zareo ny tany a, dia omen-dry zareo sinoa, rosiana, karana ny tany a, satria misy volamena. Reo mpitondra reo a no manome an'izany, Siteny no nanao accord tany Russie tamin'ny novembre 2025 niaraka tamin'ilay député fohy kely iny, mamaritra tanindrazana. Moi quand je me en fait tena mahasosotra anah an'ilay izy a dia zahako irery ngambany hoe tezitra amin'ity zavatra ity. Ny hain'ny Malagasy no asoron-dry zareo. Tsika Malagasy no alain-dry zareo tsikelikely. Sarahan-dry zareo mody miresaka fédéralisme fédéralisme io. Raha tena mitady fédéralisme ireo a, dia le premier le mpitondra le mpitondra io, le PRRM io, no tonga dia manala sy mi-déconcentrer amin'ny pouvoir ny maha président anazy. Nefa mbola izy an mametraka ny havany retraretra any amin'ny port-n'i Tamatave, any Diego, any Eran'ny institution rehetra rehetra, toutes les institutions a, tsy maintsy misy Antandroy a, dia havany. Ny havany, tsy hoe ny Antandroy rehetra rehetra koa no tafiditra ao a. Misy Antandroy a, tena degager-ny zareo, tena ataon-dry zareo mihinan'ny tsy fihinana mihitsy, mi-base Tuléar aloha na, dia aza mieritreritra nareo hoe tafavoaka nareo, fa ho potehan'io PRRM io, efa efa nanao accord izy, ny ny PM efa nanao accord miaraka amin'ny Amerikana amin'io base vara io. Raha nareo mbola nareo nareo tsy te hamita an'io tolona io a! Fa raha tsika mbola matory dia hinan-tsy fihinana ny any. Jereo tsara, ataon-dry zareo mihitsy izay mampiadiady na dia resaka le jeune Gen Z ireny ary. Le Gen Z le nanao an'le hoe hoe fiakiana fiokiana fikionan-doha fikionan-doha iny an! Dia mody ampiatsipitsipiny hono ny côtier dia mody atao any. Ça ce sont des manoeuvres politiques à qui profite le crime? An'io fitondrana io hijanonana ela be eo. 5 taona reo farafahakeliny tonga eo. Siteny efa niteny hoe izy no hijanona hitondra an'io fitondrana io mandrakizay. Point commun reo retraretra reo a, ny fangalaran-jaza dia Siteny. Conseiller technique an'i Siteny, conseiller an'i Siteny a no tratra voalohany indrindra nanao enlèvement ana varira tany amin'ny sud de Madagascar. Tapaka ny lohan'ilay zaza. Nisy ihany na tsisy suite-ny. Dia nareo mbola mangina ihany, mbola hoe eh, franchement moi je m'énerve et tout, za tezitra amin'ilay zavatra ataon-dry zareo ah. Fa nareo ne tsisy taitra daholo e. Nareo tsisy taitra daholo. Aucun n'est taitra de ce de cette situation là. Miditra tsikelikely ny Rosiana, tadidio tsara fa ny Rosy no tena mpanao kidnapping henjana indrindra tao Madagascar tamin'ny andron-dRatsiraka. Reo zao ny eo. Iza miaraka amin'ny Rosia amin'izao tsisy hiteny? Iza no mikasa hijanona eo amin'io fitondrana io? À qui profite le crime? Iza manao an'io destabilisation io? Mody alefa foana, mody tononina foana, raha ohatra izao misy problème kely eo amin'io fitondrana io dia tononina ny anaran'i Ravatomanga sy Rajoelina efa tsy tireny e! Efa gadra Rajoelina efa efa exilé, efa tsisy puissance izy amin'izao. Fa reto vao mahita vola reto, misy misy ohabolana zay tenenin'ny olona foana momba an'ireo a, vao mahita vola reo, mahavita mamono havana, mahavita mamono havana amin'ny ariary. C'est une expression que tout le monde connaît mais je vais pas le dire là. Expression fantatry ny olona rehetra rehetra izany. Olona noana lava ireo a, dia ireo ihany no mamono ny havantsika, ireo ihany, ireo fahefana ireo ihany. Efa tondro ohatr'izao hoe io mbola mody mody jamba daholo ny tenisany. Vous faites semblant d'être d'être aveugle mais vous savez très bien iza no mamono ao. Fantatra nareo tsara hoe iza no mila sorona. Iza no manao trafikana volamena be indrindra tsy io fahefana io. Iza no mitady matahotra matahotra hiala amin'ny sezany tsy io. Drone kely ireny ary atahorany. Fa za aloha nenjehina foana hoe tsy nahazo soa ihany aho fa tsy nahazo seza niaraka tamin'ireo eh. Za koa nefa mi-proposer-na seza be dia be eh. Fa i Kala Fanirisoa manao an'iny hoe tsy mahazo seza tsy mahazo seza iny foana eh. Satria maninona? Satria izy no niteny hoe andao akia tsika sy ndry hiara hiasa. Andao akia tsika, andao ana fa nisy ny olona mi-proposer tsika, io zao misy mi-proposer anah. Dia ahoana? Ah, andao akia tsika sy ndry hiara hiasa. Ao ndry atao conseiller technique. Fa aza mampime a! Aza mampime ohatry ny nanao an'i Ikala Bosy, i Bosy, i Bosy Tahiana raha efa nahitanareo tsara mihitsy ireny ireny texto rehetra rehetra ireny e! Fa nareo aza aza manaiky engelen'ireo compte fax ireo ireo fitondrana ireo. Fantatra nareo hoe iza mamono ny zanakareo amin'izao. Vous savez tous qui tue vos enfants aujourd'hui mais vous faites semblant de pas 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 regarder faut regarder de face a ny zanaka ny président ny ffkm sa ny mpikambana ambony ao amin'ny ffkm dia iny maty iny a tapahana nasorina ny voamaso nasorina ny ny malela azy atao inona iza mi-profite an'izany iza moa nanetaka an'io président io UPRRM io tsy ny ffkm nanetaka anazy hoe tsy mila anao intsony fa ohatry ny mampime be Mampiandry anao aho raha ohatran'ny ohatrohatr'izany dia iza zany te hanome valifaty? Dia iza zany? Iza zany an? Iza zany no tena hoe mitady destabilisation amin'io fitondrana io mba hijanonana eo? Eritreretinareo tsara fa ampiasaina foana ny image le le Rajoelina sy le Ravatomanga hanaovana écran de fumée hitodihana ny olona any hoe io fa hivoaka indray hono Ravatomanga io fa zao indray hono. Non raha ohatra ka mivoaka iny Ravatomanga iny dia zao fotsiny satria Kela Fanirisoa tsy nanao ny asany. Il y a beaucoup de vices de procédure ao anatin'io affaire Ravatomanga io à partir an'iny fotsiny hoe ADM nanao plainte via Dayakofali izay Dayakofali anie tsy membre e. Raha nojereko daholo ny historique ny ADM dia Dayakofali tsy membre mihitsy oviana izy no tafiditra membre tao. C'est tout ça! Na iny plainte iny ara plainte mampime be mbola nangalarina tamin'ny colonel Patrick dia nareo mbola vous vous faites nareo mbola matory ihany raha ohatra nareo Gen Z mieritreritra hoe ah ah mieritreritra hoe reo no hanova ny tolona anareo oh non reo le mi-payer za le anisan'ny nandoa vola koa tao anatin'io tolona io e. Dia raha ohatra izy miteny hoe tsy nahazo izy, normal be raha miteny za ko anisan'ny nandoa vola tao, za anisan'ny ni-investir tao. Tsy mahamenatra anah miteny an'izany hoe za anisan'ny ni-investir tao. Fa zao fotsiny, ndry zareo anisan'ny namatsy Shemir Sakotali anisan'ny olona ni-investir tao anatin'io tolona io koa raha tianareo ho fantatra hoe nandoa vola be hoe taiza taiza, reny influenceur reny mi-payer-na daholo reny. Fa tsy ana zay mahatonga an'ireny hoe mody mangina amizao naloa vola daholo reny reny hitanareo reny reny akany Russie reny e za hoe hiteny hoe iza koa fa voaloa vola daholo reny zany ny zany e teneniny Koto tsara fa to Koto moa niteny an'le izy a hoe izy tsy tsy hadisoany satria zay koa ne mahazo hohanina e za zao vao haingana kely teo no nahazo colis suspect. Fantatrinareo tsara mihitsy hoe Rosiana manao an'izany fomba izany hoe asiana fanafody ao anatin'ilay colis. An? Tsy nareo irery anie no hoe en danger, en danger de mort rehefa miresaka e. Za anie isan'andro mahazo en danger de mort e. Ny adiresiko efa napetrapetraka an-dry zareo, ny zavatra rehetra rehetra momba anà efa tian-dry zareo hoe io fa foano. Tsy nareo irery ne fa za ma samy miteny fa nareo kanosa tay. Je suis désolé je dis un gros mot là nareo ny kanosa za mahasahy miteny za mahasahy mitsangana fa nareo ny kanosa nefa nareo a ny tao voalohany indrindra koa mampalahelo be de ouin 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 zay ki tsy afaka miteny a za koa ne tokony hoe tsy afaka miteny e za ne ka mahazo menace de mort tous les jours e nefa za miteny koto rehefa niteny mihitsy hoe za tsy hanao tsony ozy izy Nenay za koa ne ozy izy mba te hody any Madagascar e! Fa zay ne ka mahazo menace de mort e! Mitovy ihany ny situation nareo sy ny situation ako. Fa ireo ve moa afaka hampiditra ny olona rehetra rehetra any am-ponja raha mitsangana daholo tsika mianakavy? Nareo mpitondra nareo député merina nareo za aloha no miteny an'le merina satria ny vahoakanareo zao mihinan-tsy fihinan'ny tapa-doha isan'andro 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 aiza nareo? Manontany aho hoe aiza nareo? Nareo ny anisany hoe mba tokony hoe hiaro ny vahoakanareo, aiza nareo? En première ligne ve sa mitsetra ny anao? Mitsetra ny vola omen'ny fanjakana fotsiny dia mangina daholo? Aiza nareo? Ny zareo manao vacances any fa nareo mataho ny zareo manao vacances any Egypte marina fa nareo mbola eo. Aiza nareo? C'est ça la question. Tsisy an tena za tena moi je suis vraiment mais outré de la situation tsisy taitra daholo nareo mianakavy tsisy taitra tsisy taitra fa samy faly daholo de mody hoe ouin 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 isaky ny ana de hoe ny zanakanay zao na eh mifohaza na anjaranareo no mifoha reo a de hamono anareo a andripaka aloha ny andro za aloha no miteny hoe malamaloma hono de ripaka daholo. Reo andripaka anareo ny andanany eo. Isaky ny mihetsika iny PRRM iny, henoy tsara ny zavatra notenenin'i Colonel Patrick, olona niasa niaraka taminy a, olona mahafantatra anazy tsara mihitsiny. Reo borizano reo foana, reo borizano reo, reo borizano reo manao an'izao, reo borizano reo ny ratsy loha, reo borizano reo daholo ny faute rehetra rehetra. Tsy atsarovanareo an'i dadatoa Rash ve zany an? Dadatoa Rash koa miteny foana hoe reo jiosy reo, reo jiosy reo dia mitovy koa ny zavatra discours-n'ito. Fa nareo mbola any mody hoe état fédéral état fédéral ka tena sa sa manao état fédéral izy dia manomboka amin'ny déconcentration du pouvoir miala aminy daholo ny pouvoir rehetra rehetra nomena anazy c'est ça c'est ça l'état fédéral c'est de déconcentrer d'abord le pouvoir décentraliser et ensuite le fédéralisme nga io mandehandeha foana ohatr'izao nga io hoe mandeha azo azo ohatr'izao fotsiny aza mampime En tout cas, repose en paix toutes les personnes hoe vonoa reo fa mbola be dia be koa mbola be da be koa mbola very. Jerenareo tsara fa mangina daholo les journalistes. Tokony hoe tsisy anay influenceur hoe raha reo journaliste reo manao ny asany tsara e. Fa matoa reo miteny sy mangina dia misy antony koa e. Tsisy miteny reo fa mangina, ny ry Bessa ihany no mahasahy miteny indraindray. Fa ny ankabeazany tsisy sahy miteny fa mangina daholo. Quand on fait hoe recoupement d'information, information mazava tsara zao hoa. Dia ry zareo tsisy miteny. Fa mbola ianao aty ivelany no miteny nefa ianao koa anie ianao koa anie tratran'le anona e. Ianao koa anie mahazo an'le menace e, ianao koa anie misy tentative de meurtre momba anao isan'andro e. Misy ara mametraka hoe dia ry zareo mihitsy ny olona akaikin'i Siteny sy Dayakofari ary Kalafanirisoa no niteny anao hoe ianao anie tian'ireo tian'ireo vonoina direct e. Za aloha tsy miteny hoe PRRM fa akaikin'i Siteny, Dayakofali sy Kalafanirisoa no miteny hoe io ianao anie tian-dry zareo vonoina direct e. Tsy olona anakiray io tsy olona anakiroa io fa izy mieritreritra hoe an'io efa leo anazy efa tofoka matoa tonga aty amiko daholo ny information ratsy rehetra rehetra ataon'ireo a! Dia efa manomboka tofoka amin'ireo koa ny mpiara-miasa miaraka aminy. Bon. Apetrako nareo a. Mody mivarotra sauter Analakely an-trano indray hoy sisa. Zay. Apetrako nareo a zay. Raha nareo mitady ny coupable amin'ireo hala-jaza ireo dia ireo mpitondra ireo no tena izy, ireo fanefana ireo no tena izy. Fa aza mody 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 mangina daholo hoe mba omeo anay ny indice, mba omeo anay ny zao, aza vendrana. Efa fantatra nareo tsara mihitsy fa nareo vendrana tsy sahy. Kely endaka daholo. Dia manenjikenjika an'i Tahina Bonheur et Loyauté rehefa mba miteny le satria izy hoe miteny dratsy. Non mais non mais à un moment donné a tenisa no kanosa. C'est pour ça que ny zanakanareo no tsy voaaro satria nareo a miaro olona tsy tokony ho arovana. Voilà. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.